Dito pitsarana misa efa jatserivo no nomena ireo ray aman-dreny izay mananjanaka tsy mbola nanana kopi teto Tomasina. Io no fantatra teny Tanambosaiky tamin'ny ezaka izay fizarana maimaimpoana ny kopi izany avy amin'ny mpanakanto nantenaina. Na ho hitarinao lehibe ohatra ninona raha io paoly io, na isy fitokodonany vola miliara eto antapitanana tamatavy no nitanjaka raha toekarena antsika, dia ireo zazareo a raha tsy manana kopia de tsy kokan'izany mandrakizay. Zay zavatra zay zany ny anisan'ny natonga anahko nanao an'izao hetsika zao a, dia ampitaina amin'ny tsika rehetrarehetra satria samy tompona ndraikitra tsika eto amin'ity tany ity. Zavatra ray hitako koa zany zavatra tsapa hoe folo andro eo eo ny fepotoana omen'ny ara-panjakana zany araka ny lalàna hoe ahafahana manoratra ny ankizy anankiray ao anatin'ny kopi, dia zay zavatra zay anisan'ny mahatara ihany koa ny tsy avitany ny kopi. Zava-dehibe sy manan-danja amin'ny fiainan'ny ankizy sy ny tanora ary ireo olon-dehibe tsy manana kopi ny fahazahoana izany kopi maimaim-poana izany mba hahafahan'izy ireo miditra an-tsekoly, ao ihany koa ny fahazahoana ny karapanondrom-pirenena ary azahoana misitraka ireo asa isan-karazany eto Toamasina.